tafiditra teto Antananarivo ny miaramila frantsay ny 30 ny volana septambra 2020 sy 28 sy arivo rehefa nilavolefona ny fanjakana malagasy tamin'izany fotoana izany dia noteren'ny General Duchesne anao sy ny fifanarahana manaiky fa eo ambany fiahin'ny frantsay la frantsa zany i Madagasikara raha navalafahatelo ny mpanjaka Madagasikara tamin'izany fotoana izany izy no nanao sinia an'io fifanarahana io ny voalohan'ny volana oktobra no natao izay isony izay miresaka momba azy io ny diary 2022 ary miaraka amintsika eto amin'ny studio Fritz sy Ivanf iresadresaka momba ny momba ity protectorat tamin'ny taona 2050 sy 28 sy arivo ity miarabanao Fanf Bon, miaraba ny lova dia miaraba koa ny manaraka fandarana inona vao fa ny mahasamihafa ilay protectorat nosiniavina tamin'ny voalohan'ny volana oktobra 2050 sy 28 sy arivo sy ilay lalàna atao hoe loi d'annexion tamin'ny fahaenin'ny volana aogositra 2050 sy 28 sy arivo araka ilay mahasaratsika moa dia verina amin'ny tantara foana tsika ny talohan'io ady faharoa io dia nisy ny ady voalohany tamin'ny 2020 sy 28 sy arivo sy izay ny farana tamin'ny 2020 sy 28 sy arivo dia tamin'io 2020 sy 28 sy arivo io dia efa nisy fanarahana nosoniavina tamin'ny 7 desambra io fanarahana tamin'ny 7 desambra io ny nametraka ny protectorat voalohany fa zany hoe tsy mahazava tsara zany a ny fandikanitsika malagasy sy ny fandikan-dreo frantsay an'le izy dia nangataka raha n'la arovony prime ministre hoe mba andefaso aozy izy taratasy fanazavana dia igny a no nraisindray an'la arovony ho ohatrany hoe lay fandikana ofisialy lay fanarana tamin'ny 2020 sy 28 sy arivo anisan'izany to anatin'la fanarana dia hoe ny fandraisan'ny Madagasikara raharaham-pirenena ivelany zany a dia eo ambany vahoan'ny frantsay zay tena tsy nekendrain'la arovony mihitsy ary zay io natonga n'lay adin'ny exequatour rehefa tonga zany ny solotenany fanjakana hafa akoatrany frantsa etoto madagasikara dia nankatahandrain'la arovony foana ho any aminy toany hoe mametraka lettre de créance dia teo nanomboka ny ady mafimafy kokoa zany a ny frantsay sy ny malagasy rehefa nandeha tompoteny ny taona ny tompony disadisa nisy any koa ny lobila avany la réunion zareo la réunion dia nandrehatrehetra mihitsy hoe madagasikara tokony anampy amin'ny bebe kokoa Madagasikara la réunion zany a na amin'ny entana na amin'ny olana ohatran'izany a dia resy lahatra iny tany an-dafy tany Paris zany a dia nanapa-kevitra zareo anao an'ilay fanafiana tamin'ny 2050 indray sy 28 sy arivo io dia io fanafiana zay anomboka volana janoary io a no ny farana ny 30 septambra 2020 sy 2050 sy 28 sy arivo resy ny fanjakana malagasy teo nanganasina fotsy sika rehefa nitifirindreo ny tafondro avy any Ambohidepona izy raha sy ty sorana Andrainarivo a dia nitsoandra reo tefa fitondrana avy hatrany rahan'la arovony prime ministre zay natonga ny hoe raha navalona fahatelo nanao lesony satria mbola tsy nisy prime ministre zany tamin'izay mbola tsy voatendry lay isorony rahan'la arovony dia natao isony vaovao io indray zay sony zay mbola protectorat mbola tsy marazava ohatrany teo alohana satria i Duchesne sy ry miaramiasa aminy nanaja be endra navalona fahatelo rehefa misy fety na lanonana tany amin'ny navalona fahatelo dia mandeha ery zareo ny tena zavatra lehibe indrindra ohatra tamin'izany dia nandeha namangy nandeha nitsidika antra navalona fahatelo i Duchesne général zany a zay izy a vao nandray nary navalona fahatelo tany amin'ny résidence de France teo Ambohisoratra zay tsy nataony Galeny mihitsy tateoriana Galeny vao tonga teto Madagasikara dia nangatahany voalohany hoe raha navalona fahatelo makaty amiko zay avao any anaty rova dia nitoy tamin'izay ihany zany a efa nivadika zany teo zany lay fanjakakery mazava be mihitsy zany a fa ny frantsay zany nanomboka teo dia tia metraka hoe ampy zay a ty protectorat tsy mazava ty sadasada fa alao a tena atao zanatany zareo dia zay a lay lalàna hoe loi d'annexion tamin'ny 9 aogositra 2050 sy 28 sy arivo efa nao zavainao teo ihany fa inona tena fiantraika an'ilay protectorat teo amin'ny fitantanana ny fanjakana malagasy tamin'izany fotoana raha le zany 2020 sy 28 sy arivo tsy dia nisy dikany loatra raha ohatra ny raha anatiny satria tena ohatrany hoe mahampiome kely zany ny frantsay hatramin'izay zany tsy nanaiky mihitsy hoe mpanjakan'ny Madagasikara ny mpanjakan'ny Merina mpanjakana Antananarivo fa tao anatin'ny lalàle fanarana tamin'ny 2020 sy 28 sy arivo io 2020 ka 2020 sy 28 sy arivo taloha nanaiky ry zareo hoe raha navalona fahatelo dia mitohy mitantana ny Madagasikara tahakan'izay fa teo aloha zany hoe misy raha miteny amin'ny juridika de hoe rétroactive zany le zavatra nylazaindrareo frantsay zay no zay zavatra zay fotsiny nafaly andray n'la arovony anatin'la izy
Eu manaiky zany nareo fa zahay ny mpanjaka efatra amin'izay. Dia dinire zany teo amin'izay le raisam-pirenena zay tena nampiovan'ny izy. Very an lay fanaratsy tika taloha mandefa masovomaka any andafy any ivelan'ny Ranomasina andafindrika tsy mierana izany izy. Anoka teo zany tsy afaka tsonjika nandefa olona tany ivelany satria efa nanam-pirenena mba raraha amin'ny vahiny fiantsoana azy tamin'izany efa eo ambany fitantanan'ny frantsay. Hatramin'ny farany moa zany ny governemanta malagasy tarihan-drainylay ro dia niezaka foana nanao an'izy tahaka ny tsy nisy ary zay mihitsy ny statin'ny frantsay zay nysolotenena farany teto le maire de Villers niadinareo farany ny resaka nirotoana farany zany hoe mialohan'ny fandrafiana manodidina reo rehetra hoe fahoana ny fahazahoanareo an'ilay protectorat fa ny anay ohatra an'izao tsy zany mihitsy ny fahazahoako an'io izy izy. Ary tao ariana lay tamin'ny 5/6/8. Teo anelanelan'ny 5/6/8 sy 6/8. Io ny zavatra iny le teneniko teo sadasada. Mihaotra zany ny frantsay tamin'izay hoe alana very Navalina sa tazonendra ny Navalina fa atao sarina mpanjaka ohatra ny hoe constitutionnel zany. Dia ny frantsay zany no mitantana aty amin'ny resaka miaramila ny administration na raha-mpanjakana. Sy tsy nety amin'ireo tany Frantsa mihitsy izy tany La Réunion e. Zay ny tena marina. Misy lobby be mihitsy tao hoe ampy zay fa ataovy kolonia io. Aza tao an'ity protectorat ity. Raha protectorat moa tsy dia lasa ohatra ny Maroc. Zay no tonga ny sultana marocaine ny Mahomet V na lefa teto Madagasikara sestany. Mety hoe nalefa sestany tany tsy lalana eo vetivety raha Navalina fa tiro dia naverindra nareo avy eo ohatra tsy nisy an'le loi d'annexion. Fa le loi d'annexion tena foana mihitsy ny fanjakana malagasy ary tsy miverina ny mahafanjakana malagasy azy iarahantsika malala raha sy tany amin'ny taona 8/15/5/15. Mankasitraka fofa nitondra an'izay fanazavana momba ny fifanaraham-piahiana moa zany na ny protectorat any Madagasikara nataon'ny frantsay izay. Fifanarahana moa araka ny voalazanao teo ny afara tamin'ny fampidirana Madagasikara ho zanatany frantsay mihitsy tamin'ny 6/9/1800. Eto amin'ny studio Fritz Atrandy ny 24/24.mg sy ny fondation Friedrich Ebert miaraka aminao mamadibadika ny tiara.